aho, Tanjona Ranjakavola, manaiky hirahan'Andriamanitra hitondra ny hafatra ho an'ny Fiangonany amin'izao alahady faharoa amin'ny volana febroary nananganantsika fjkm no hevitra lehibe hoe Hum? Mitondrà teny soa mahafaly. Ary rehefa namaky sy nandinika ny perikopa aho, dia ny Romana toko fahafolo no nandresy lahatra ahy handravonana an'ireo hafatry ny perikopa manontolo. Dia ny Romana toko fahafolo manomboka amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo ihany nefa mba tsy dia ho lava be. Ahoana ny ahafahany mandre izay tsy tsy nitoriana taminy fa tonga dia ny mitory io hoe za no gasy dia eo no manomboka andininy fahadimy ambin'ny folo. Ahoana anefa ny ahafahany mitory raha tsy nirahina? Sitrapo, tsy maimay dia ndeha hitory na ndeha hanao pasitera. Efa nisy nanandrana an'izany tany an-toeram-panomanana izay, tody hatramin'ny taona fahatelo ilay raharaha. Fa tsy tody hatramin'ny farany. Nifanena tamin'ny vatolampy tany aho tamin'izay nanirahana azy satria izany taona fahatelo izany efa tena fangiraka mihitsy any an-toeram-panomanana. Manomana licence en théologie izy raha tamin'ny andronay. Amin'izao fotoana izao izy tolorana delegasiona pastoraly dia mandeha any amin'ny fiangonana mihitsy. Fa nifanena tamin'ny vatolampy tany amin'izay nanirahana azy tany aho. Le rahalahy io tonga dia mivantana tany amin'ny doyen hoe za hiala. Gaga be doyen. Fa maninona? Ah, tsy sehatra natao halianako ity misy ahy ity. Fa tsy nahazo an'izay antso izay ianao an, dia tsy makà. Fa lazako an'io, nilazako anao io an, tamin'ny fotoana nanazavako taminao le hoe Mpampianatra! Mbola tamin'ny Tompo le vocation raha tena za no asa omeny anao ho mpampianatra. Fa raha tsy nahazo le vocation na mpampianatra ianao na mampianatra, vaky fo ao ianao. Any an'iny ankizy eo dia safotra. Hitondra ny ankizy kadradraka dia midoboka. Ny prof d'anglais nay teny Alarobia, madame Fara zay asa tsaroany daty zay an, madame Fara zay an, prof d'anglais an. Matin'ny peur de kafara grave mihitsy ny madama. Ary zany alarobia lycée technique d'Alarobia zany an, fampianarana teknika no atao tao an, tsy de tia la langue zany ny mpianatra any. De rehefa tonga le fotoana hampianaran'i madame Fara, ny salle tsy miova, mpianatra nifandimby mankao, misy ny classe, misy école sasany manko an, le mpianatra no mijanona ao amle classe, de le mpampianatra no tonga ao. Fa misy fampianarana ny mpampianatra efa miandry ao amin'ny kilasy eo dia ny mpianatra no mankao ao arakaraka ny matière. Dia ao amin'ny kilasy io izany izy mampianatra anglisy. Efa ao daholo ny fitaovana fampiasana rehetra ampianarana teny anglisy. Dia ao amin'ny latabatrany ao ny fitaovany rehetra. Ao anaty tiroir-ny ao ny lakile sy ny toy izany. Teknisianina moa no tena olona iray tanàna na manidy creux manidy tiroir aza ianao hain-drahalahy foana mamaha an'io, sokirina io dia afaka io dia ametrahan-drahalahy ka dradrako anaty tiroir. Tsy te hianatra teny anglisy izy io an! Tonga madama manokatra ny tiroir, eh! Kadradraka ny tonga e! Doboka ery madame farany dia mirava ny kilasy, tsy nisy fianarana. Faly ery aho tsy nianatra teny anglisy, ohatry ny dia hoe madame faly iny no voa mafy. Taty aoriana, nekenay sy tsapanay izany ny hadalana natao izany, tsy hijanona eo akory ianao fa tsy maintsy mandeha miasa ianao, tsy maintsy voatery nanao cours particulier mihitsy nefa rany nianarana teny anglisy satria tsy nianatra teny anglisy tany am-pianarana, nanao izay hanadalana madame Fara fotsiny. Nantsoina dia manao. Tsy nahazo ilay antso aza makao. Alahady faharoa tahaka izao mpiara-mivavaka fanaon'ny sampana fifohazana, mpiandry izany no mitarika ao, misy olona antsoin'Andriamanitra ho mpiandry. Dia manao tena. Tsotra ny fiangonana fantatro izay. Izay mpivavaka rehetra rehetra io dia mpiandry daholo. Fantatrareo izany fiangonana izany? Fa ny antsika tsy izany. Izay nahazo ny antso ihany no tena mandeha miha-miofana dia atokana ho mpiandry. Izahay nantsoin'ny Tompo ho mpitandrina, tena no tena niala avy tany am-piasana tany dia lasa nankany an-toeram-panomanana niomana ho mpitandrina. Dia irahina hitondra ny filazantsara. Ataony ahoana ny fitory raha tsy irahina? Akory ny hatsaran'ny tongotry ny mpitondra mitondra teny soa mahafaly. Ny olona tamin'ny andron'i Isaia izany ary nahateny tahaka izany hoe, Akory ny hatsaran'ny tongotry ny mitondra teny soa mahafaly. Tongotry ny mitondra teny soa mahafaly. Inona izany? Kiraro izany ry dada fa ianareo koa tsy mahay n'inon'inona. Kiraro izany. Tongotry ny mitondra teny soa mahafaly. Izany ve dia tsy ho kiraro? Dia misy ny sasany an, inona ny ataony eo an? Mipetraka akaikikaiky ery mihitsy mahita ny Lazao rehefa hanaonareo e! Ahita ny kiraron'ny pasitera. Ary rehefa tonga izay le andro an, vidiana ny zanako kiraro vaovao aho, entiko mankeo mihitsy, entiko mankeo, takariko eto ny tongotro. Io le kiraro vaovao anaka. Misy tezitra mihitsy ny sasany, aiza rangahy, hitsahan'ny pasitera ny tongony mihitsy ve rangahy ny polipitra? Hoy izy. Tsy tongotra io. Akory ny hatsaran'ny tongotry mitondra teny soa mahafaly. C'est le chemin, la la voie des serviteurs de Dieu. Ny lalana alehan'ny mpanompon'Andriamanitra mandeha mitory filazantsara. Izany ilay tongotra fa tsy hoe tongotra. Ary izay mahita, izay mahatsapa, izay miaina. Izany fomban'Andriamanitra ny mpitory filazantsara izany. Izay manaiky hitory ny filazantsaran'Andriamanitra io mahita mihitsy ny fomban'Andriamanitra azy. Izany no hanomezana anao ny sitrapon'Andriamanitra tao amin'ny Timoty faharoa toko fahefatra teo hoe mitoria teny mazotoa na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Satria voahiraka ianao dia mitory teny na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Fa any an-tanana anaovanao ny asan'Andriamanitra any. Tolagaga ianao. Mamaky ny filazantsara moa amin'ny filazan'i Jesoa rehefa maniraka izy rehefa andeha ianareo a, aza mitondra kiraro roa, aza mitondra kitapom-batsy, aza mitondra akanjo roa. Izany filazan'i Jesoa a. Dia tonga ny sasany aty amin'ny androntsika, tamin'ny andron'ny Tompo nilazany an'izany, fotoana fohy kely. Nandehanan'ny Tompo nandeha nitory filazantsara. Tonga hatrany amin'ilay hoe raha eny an-dalana ianareo amin'ny fanirahanareo dia aza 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 miarahaba olona akory. Dia raisina ara-bakiteny adala fotsiny. Hitanao izany? Tsy mila miarahaba olona akory. Dia ny mandeha dia dia hoy izy ny olona, miavonavona koa izany ra-pasitera. Izay nandre ny lazan'ny Tompo an'izany ko aza nga raisina ara-bakiteny ohatr'izany kosa e! Tamin'ny andron'ny Tompo an, telo taona monja nijanonany eto an, raha mbola lanin'i Jesoa teny an-dalana teny hiarahabana ny olona ny fotoana dia tsy vita ny fitoriana ny filazantsara. Ho an'izay efa tany Fianarantsoa dia mahafantapantatra ny fomba fiarahaban'ny Betsileo. Mainka fa hoe tonga tany Palestine ianao, tany Jerosalema ianao hahita ny Jiosy mifampiarahaba. Oay! Vao ry lavitra ry ny namana dia efa miondrika. Raha atao amin'ny teny malagasy dia akory aby e! Akory kilonga! Lava izany raha fiarahabana. Ka raha izany no olona andanianao fotoana, tsy vita ny fitondrana filazantsara. Izay no tian'ny Tompo lazaina tamin'ny androny, satria fohy kely. Fa ny androntsika? Ohatra ny FJKM Ankadifotsy, firy taona izy no nitory filazantsara? An? Efa 150 taona be izao. Ka raha tao anatin'izany 150 taona izany an, tsy niarahaba olona teny an-dalana ianao an, hoy izy taty hoe, ianao Pasitera tsy mitsikitsiky intsony ianao. Mitsikitsiky aho. Fa nisy fotoana tsy nahafahana nitsiky satria doboka tao. Vao tamin'ny herinandro nidoboka tao. Fa ao am-pitobohana ao an, asehon'ny Tompo izany hoe Izy miantoka ny lalana alehanao. Izany ve ho verimberina lava? Quatorze décembre ary tadidina tratry ny accident. Tsy afaka nivavaka ny 16 décembre, 23 décembre fa tany an-trano tany aho, tomany teo am-pandriana teo, tsy afaka niara-nivavaka tamin'ny fiangonana. Fa na nisy aza izany accident izany, mbola any anatin'ny machine-ko any ny sary navoakan'ny ankizy momba ny tomobile potika tratran'ny accident. Isaorako an'Andriamanitra, nihatsara ny tongotry ny teny, nitondra teny soa mahafaly, narovan'Andriamanitra, tsisy taolana na iray aza tapaka tamin'izany accident izany. Fa ity mampime, mihomeza araka ny mampime anao, raha tsy mampime dia ataovy hoditra tsy maninona. Za ty hafahafa. Tsy mba mety amiko raha hoe andeha ho any amin'ny lalana lavidavitra dia ianao no mitondra ahy. Tsy mety. Ary mino aho fa misy chauffeur maromaro ohatr'izany. Dia ianao mipetraka eto dia ilay olona mitondra. Nankany Ambatondrazaka aho nandeha nitokana ny trano tany Ambodialahy, nentina tamin'izay aho. Tsy hoe tonton fa tany tonton a! Mba raha tonga anay tany, inefatra mijanona, maninona? Roa eran'ny lalana. Niainga avy eto Antananarivo izay ho any Toamasina, nisy raharaha natao tany. Mba miantra ahy izany ilay zanako mba tsy ho vizana aho dia hoe, ah entiny ianao dada. Dia eo aloha eo mipetraka dia tsy tonga, impiry mijanona eny an-dalana. Roa! Tamin'ny herinandro teo aho, nisy asa nentsin'ny Tompo ahy teto manodidina an'Antananarivo izany an! Ny biraon'ny fiangonana tonga tao ny atoandron'ny alarobia andeha haka fa nisy raharaha andeha ho alehanay e! Hoy izy, Jaona, tsy ao hoe Jaona teo fa efa lasa izy tamin'ny préventive. Oay! Maheno ilay hoe ooh! Miverina avy any amin'izay naleha fa nentina fa tsy nitondra. Mampime! Raha mampime dia omeza, raha tsy mampime hum! Hafahafa. Fa isaorana ny Tompo a! Tsotra kely ny fialana amin'izany satria zavatra mpitranga izany a! Vao mipoitra izany ka raha sendra entinao aho indray andro eto manao an'izay dia manafana rano tena mamay a! Dia omeo ahy sotroiko a! Dia mijanona ilay izy. Dia mitsangana. Tsy hoe iny dia hoe nandidy ny herinandro dia ao foana fa vita iny. Mijanona iny. Hitanay eny am-pandehanana eny izany ataon'ny Tompo mitantana ny asa amin'ny fihazakazahana rehetra hitoriana ny filazantsara. Akory ny hatsaran'ny Tompo f'Izy mitondra teny soa mahafaly. Fa tsy fantatro raha mahita an'izany ianao. Hitanao ve ny hatsaran'ny tongotry ny mpitondra ny teny soa mahafaly? Ny fifandraisana. Fiandraisantsika. Mitsikitsiky ry tantine. Mpankahita ity tonga dia manao inona nareo any? Fa tsy hoe ahoana nareo. Mba mitsikitsiky. Mifandray. Ny hatsaran'ny tongotry ny mpitondra teny soa mahafaly. Fa fitarainan'ny mpaminany Fa tsy izy rehetra no nanaiky ny teny, ny teny somary faly nentinay. Iza no nino ny teny nampitondraina anay? hoy Isaia mpaminany. Tena mba mikaroka tokoa i havako. Manao izay fomba rehetra hanatsorana mba ho azo avy hatrany ny hafatra. Hikarohana izany hoe, izao ny tenin'ny Tompo ho an'ireto zanako ireto. Manao izany ny tena. Fa mandray izany ve ianao? Iza no nanaiky ny teny soa nampitondraina anay hoy ny hoe mpaminany Isaia? Misy mihaino fa misy tsy mankatò. Amin'ny fitenin'ny apostoly Paoly teo amin'ny Korintiana, ny Timoty faharoa toko fahefatra ilay hoe anina ny sofiny? Hangidihidy sofina ny sasany amin'izay andro izay. Hiala amin'ny tenin'ny fahamarinana, hamory mpampianatra ho azy araka ny filany. Mahatonga ny olona sasany tsy tamana ao amin'ny fiangonana, tsy zakany ilay fampianarana dia hoe, aa, ho any ananona hivavaka, dia lasa any amin'ilay fiangonana sasany, raha fiangonana. Raha tsy, raha tsy hoe trano ialofana fotsiny, dia ao ny mivavaka. Dia lasa mankany mandeha mialokaloka ny sasany fa tsy mahazaka ny fampianarana henjana hoentina aty amin'ny fiangonana. Mangidihidy sofina. Dia mangidihidy sofina dia misy ny sasany hoe, aa za pasitera tena misikotra ny sofiko mihitsy amin'ity coton tige fa tsisy mangidihidy za mihitsy ao. Mandeha ery mivarotra coton tige eto an-tanàna. Manadio sofina ianao saingy tsy mihaino. Tantaraiko kely anao ity toriteny nataoko ity an, vao vetivety izany toriteny eo aza mampianatra. Raha namaky ny lalan'ny finoana ianao omaly dia mitantara tokoa izany, Deoteronomia toko fahafolo andininy voalohany ka hatramin'ny faha 11 ny nanokanan'Andriamanitra ny Levita hanao ny fanompoam-pivavahana sy hitso-drano mandraka androany, hoy ny Soratra Masina. Misy olona natokan'Andriamanitra hanao izany raharaha izany. Izay ny fampianarana tamin'ilay fiarahanay mivavaka. Dia raha eo pasitera, dia avelao ataon'ny pasitera ny raharaha pastoraly. Fa raha tsy eo pasitera, Tsisy olona akaiky amin'i Pasitera eo. Iza avy izany akaiky izany? Ao akaikiny ao aloha ary ny Ntaolo Malagasy niantso azy ohatry ny metimety ihany ny fiantsoana an'izany hoe andefimandry. Akaiky izany. Fa akaikikaiky manaraka azy eo an, ireo dekôna. Akaiky azy eo an, ireo mpiandry. Raha eo ireo akaiky ny mpitandrina ireo, misy raharaha pastoraly atao ao. Nefa pasitera tsy eo, ramatoa tsy eo, dia izay eo manao, ary ny fizokiana no mitondra. Hebreo toko fahafito, I Melkizedeka no nitsodrano an'i Abrahama, satria i Melkizedeka zokin'i Abrahama amin'ny finoana, dia izy nitsodrano azy. Hoy Pasitera Fety Michel izay, nampianatra anay tany amin'ny toeram-panomanana, Ianao rahalahy, ho any amin'izay asa rehetra anirahan'ny Tompo anao ianao, Ka hisy mpitandrina ao miara-bavaka aminao, zokinao amin'ny finoana izy an, samy manao robe ianareo mirahalahy, izy zokiny no saigy mitsodrano ny olona, fa tsy ianao no mitetateta mitsodrano nefa ny zokinao eo. Avy nampianatra an'izany aho tamin'izay fotoana izay. Tsy fantatro, nihaino ahy ve ny olona teo sa tsia? Fa araka ny filazan-dry zareo dia hoe satria ny pasitera dia nazava be mihitsy ny fampianarana. Nazava be ny fampianarana. Et tout de suite après, tsy mbola hoe nifindra toerana akory, mbola ao anatin'io fanompoam-pivavahana io, za eo, ramatoa eo, misy raharaha pastoraly natao teto amin'ny alitara, izy no nanao azy, jereny fotsiny ramatoa, dia nataony ilay izy. Dia gaga be aho, Andriamanitra ô, tsy avy nampianatra ve aho teo? Zovy zovy eo izao dia fio sahady. Hay izy ity an, efa tsy ao an-tsainy intsony izay lazaiko eo, fa ilay ho ataony ny ao an-tsainy. Miandry ny amen ataoko fotsiny izy an, dia efa hotohizany iny fa avy eo izy no manao azy. Izany anie ity fiangonana ity e. Ampianarinao koa zanaka Ankadifotsy zany zanako eto Ankadifotsy mba lefero le retsy e mandefera le retsy vao eo tsika mamaky ny Deoteronomia toko fahafolo andininy faharoa 12 ka hatrany amin'ny andininy farany mana hoe tiava vahiny Hebreo toko fahatelo 12 a aza adinoina ny mampiantrano vahiny fa ny sasany tamin'ireny nampiantrano anjely nefa tsy fantany Fa gaga be enao, vahiny tsy fantatrao akory le olona dia tsy hainao hajaina, tsy mahay mihaino, mangidihidy sofina. Te hananatra anao aho zanako. Hoe. Rehefa avy mba nandre ny tenin'Andriamanitra ianao, efa mba fampianarana efa natao taminao ilay fampianarana, fanojo amin'izany ny toe-javatra mitranga, aza menatra ny hankatò ny tenin'Andriamanitra. Ampahatsiahivo raha ilaina ilaina izany, araka ny fampianarana efa natao tany am-piangonana, amin'izao toe-javatra mitranga izao, izao no voalaza. Dia ampiharo eo ilay zavatra nampianarina. Fa aza izay tianao atao atao. Aza izay mahafinaritra anao no tanterahina. Nanentana ny sampana hatrany amin'ny desambra aho efa niteny e, fa tsy hoe janvier e. Hatrany amin'ny novambra aza aho efa niteny hoe havaozina ny tompon'andraikitra any amin'ny sampana rehetra. Ka izy mihaino anao. Tsy natao ny janvier iray manontolo, tsisy an'izany hoe ndeha hanao ah hifidy ihany zay, tsisy. Février zay vao samy nihazakazaka, dia avy eo vao mitaraina indray, tsy vita lesy pasitera, février dia tsy vita. Dia ianao mandefitra dia akisaka hatrany amin'ny faran'ny mars indray fifidianana birao-tsampana. Dia mihena ny fotoana hiofanana fa zany ny fotoana tsy tian'ny olona indrindra, miofana. Mipetraka eo izy dia ofanina, tsy tiany izany. Raha izao hoa, raha ianao no filoha, izao no fanao amin'izany, ilay fiofanana. Tsy tiany izany, izy efa milaza fa hainy io. Asa taiza ny école nianarany ho filoha-tsampana. Raha misy an'izany école any zay, izany le retsy any mba ilazao any. Dia ho any aho hianatra. Fianarana ny fitarihana sampana. Ianao hoa mpitahiry vola, izao no fomba fanao amin'izany. Tsy tiany izany. Lazainy fa efa nianatra an'izany izy. Za le pasitera ka expert e. Expert ianao amin'ny latabatrao any, amin'izay ataonao any, fa amin'ny volan'Andriamanitra io an, tsy expert ianao eo anoloan'ny devoly. Amin'ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra ampanaovin'ny devoly anao. Taiza ianao nianatra an'izany? Dia mila miofana. Hay io no tsy tian'ny olona indrindra. Dia izao an, voatery nafohezina ilay fotoana hiofanana. Avril mai ihany ny miofana dia atao ny fanokanana jona. Tsy mihaino ahy tsinona ilay olona. Izany io fiangonana io. Tsy mihaino. Any amin'ny sampana anankiray izay aho mahita olona maromaro ampitahaina amin'izao. Tsisy na iray aza izao izao hitako izao, tsisy e, io izao, izao, izao. Aiza? Tsy mahita. Tany amin'ny fiangonana anankiray izay aho, toriteny, vao hiakatra teny amin'ny polipitra, tonga dia nanokatra, inona no sokafany? Carnet de notes, cahier de notes. An'inona izy io? Haka an-tsoratra izay ampianariko azy eo. Inona izy tao? Tonga firy izy? Handefa firy izy? Roboka ao ny dia fampilaza. Zao izy handefa satria ny mpitory teny tsy azonao ajanona hoe eh handefa firy izy teo? Fa ianao mandray, tsy mandray ianao, afaka amin'ilay akaikinao mba manontany. Fa izao, io e hitako io. Izy io izay manoratra ao. Tsisy. Inona no mitranga rehefa avy eo? Lazaiko androany an, hadino. Hoy miaraka mivavaka isika amin'ny heriny e, hadino. Lazaiko ianao pasitera tamin'ny tamin'ny heriny. Hay nilaza aho an, ny ahy voasoratro. Résumé io an, fa ny anatin'ny carnet-ko any an, totalité de la du message voasoratra. Dia tsy mahagaga ary tsy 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 maninona izany e! Efa zatra an'izany e! Mihaino fotsiny e! Fotsiny e! Izay tsy itiavako an'io foana io an! Fa dia tena hoe mihaino foana. Écouter dans le vide. Tsisy izay hieritreritra hanoratra ka hampiasa rehefa avy eo mangidy ny sofina. Iza no nino ny teny nampitondraina anay? Amin'alahelo fatratra izany hitarainan'ny mpaminany izany? Tsy misy. Mamarana azy ny andininy fahafito ambin'ny folo. Koa ny finoana dia avy amin'ny, ary ny toriteny dia avy amin'ny. Tapany voalohany ho anao, tapany faharoa ho anà. Ny finoana dia avy amin'ny izay te hitombo finoana maninona? Aisie pasitera tsy mila toriteny zany, za fotsiny dia mitombo finoana ho azy eo aho. Ry Paoly apostoly zany niteniteny zany fa za tsy mila mihaino toriteny koa fa mitombo fotsiny finoako. Nao aho mitovy an'ilay nanaterana taratasy izay. Tonga ny facteur ao am-bavahady. Jeren'ny ramose teo am-bavahady ny mason'ilay facteur. Gina maso, ho maso le facteur. Tsy noraharahiany akory izay nentin'ilay facteur tao. Dia vao nahita ilay facteur fotsiny izy, dia inona nataony? Nakatony ny vavahady dia lasa izy. Ni-insiste ilay facteur, taratasy tena ilainao ange ity ramose e! Jereo, pouah! Misy manao ohatr'izany. Iza no hitoriteny eo? Rajakavola. Tsy hay e. Hay ve Rajakavola e? Dia tsy mihaino, tsy mandray. Akatona ny varavarana. Indro efa mijanona eo am-baravarana ka mandondona hoy ny Tompo, raha misy mihaino feo ka mamoha varavarana dia hiditra ao aminy. Tsy tafiditra Jesoa satria ny varavaranao ataonao inona? Nakatonao. Satria za ilay facteur nitondra le taratasy avy tany amin'ny Tompo hilazana, nefa dia mazava be ny resaka avy any hoe ianao anaka tian'Andriamanitra, tsy naheno ianao satria ianao tsy mihaino. Dia aza atao zany. Aza za fa Jesoa no dia Izy no naniraka ahy, dia izay hafatra nampitondrainy ahy raisina. Dia ho hitanao izany hoe hatsara ny tongotry ny mitondra teny soa mahafaly na mpiompy tongotra aza fa hitanao ihany ny hatsarany satria nanina ianao? Nihaino. Fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny. Izay mahay mihaino toriteny, izay manaiky hihaino toriteny, izay tia mihaino toriteny dia maninona? Mahatanterahan'ny Tompo ny teny hoe Tompo ô, ampitomboy ny finoanay. Ny contre phrase-nao, contre phrase-n'izany azonao atao hoe, izay tsy tia mihaino toriteny, izay tsy manaiky hihaino toriteny, izay tsy maharitra mihaino toriteny, dia na mivavaka amin'ny Tompo aza hoe, Tompo ô, ampitomboy ny finoanay, fa za tsy hihaino toriteny. Tsy ny Tompo io. Fa efa nomena toriteny ianao, nomena mpitoriteny ianao, dia mila mihaino toriteny ianao. Tapany faharoa ho ahy io. Fa ny toriteny kosa dia avy amin'ny tenin'i Kristy, tsy avy amina angano, tsy avy amina tradition, tsy avy amin'izay fantapantatrao any, fa avy aiza? Raha hisy fotoana, tsy ity Baiboly ity no toriko aminao dia mitsangàna dia mandàna mody. Tsy hiteny anao mihitsy aho. Fa ny toriteny dia tsy maintsy tovozina avy aiza? Avy ao amin'ny tenin'i Kristy. Andanin'andro io. Andohalehana mandrakariva amin'ny Tompo io. Mba afahana mampita ny tenin'i Kristy amin'ny fiangonana. Tsy fantatro raha naheno teny Kristy ianao tamin'ity fiaraha-mivavaka ity, tamin'izay toriteny nampitondrainy ahy izay, na Teniko fotsiny ny henonao. Eh! Tsisy henoko mihitsy Pasitera misy. Teninao daholo ny henoko teo. Inona moa ny tenin'i Kristy teo? Hum! Tsisy ka. Tenin'i Pasitera fotsiny. Kiraro. Inona koa ilay nolazainy teo? Izay daholo ny henoko teo. Tsisy zavatra henoko mihitsy teo. Satria ianao tsy mihaino. Miandry an'ity lazaiko farany ity fotsiny ianao an. Dia Tsikitsiky amizay nareo hoe amen. Amen.